Tsy misy didy amandalana hafa mikasika ny fivoriana réunion manifestation sy attroupement eto a Madagasikara afa tsy rety didy rety ny ordonnance numéro 60 batire bar 082 du 13 août 1960 relative aux réunions publiques et aux manifestations. Miskuni, ordonnance numéro 604 du 21 mars 1960 relative aux attroupements. Izay fotsiny no voalaza ny mpitondra fanjakana ny préfet. Fa izany tsy voalaza. Tsy maintsy angatana ireo réunion ireo. Ireo attroupements na manifestation eo ary vakionareo tsara ty hoe sur la voie publique. Zay tsy mba nisy ny tety. Izahay tompoko tsy miantso ny olona ho any amin'ny voie publique fa hamonjy ny kianjan'ny demokrasia ao anaty trano ao no atao. Momba ny attroupement ndray de zao, momba ny attroupement ndray a mialatsiny de reto ny voararany lany. L'attroupement armé. Kaizao no lazaiko anareo. Tsy mitondra basy izahay. Mba tiako ampitaina fotsiny déjà. Efapolo taona no namelomako olona ny tsaboko olona ary nilazako tamin'izany fotoana izany a fa hajaina ny ain'olombelona natorodoronina azy amin'ny serment d'hypocrate a dia ninina teo anatrehan'Andriamanitra sy nirazana ny tenako fa hanaja ny an'olombelona. Nampianatra dokotera maro anandritry ny telopolo efapolo taona reo paramedico rehetra reo fa ny fanajana ny ain'olona ny natao. Noho izany tsy ho azo eritreretina velively ny hitondrako basy hamonoana mpiraitany razana amiko. Ka izao kosa natao ny faharorehanareo tsara teo de hoe mihidy ny lakile fa any amin'ny tompony fahalalako ny tompony dia ny maire na ny PDS. Tsy de maire ny zany satria ny vahoaka no tompony toerana toy zony fa nomeny fahefana ny maire zay vafidim-bahoaka hitazona n'izay lala izay toerana izay. Ka ny anatahako amin'ny vahoaka hidina ho eny amin'ny PDS na Antananarivo isika hangataka ny lakile ilazaminy fa ny vahoaka ny mangataka nikolaite io na mahavaravarana izy na tsy azafady na mahavaravarana izy na tsy. Fa izao eo amasin'ny vahoaka n'Antananarivo no andre fa mbola hisy ny fifidianana, mbola hisy ny zavatra marika ilana ny vahoaka n'Antananarivo amin'izay fotoana izay hahatadidy izy fa nanindry mbaravarana azy ny tompony lakile any kianjany Antananarivo, kianjany demokrasia. Hidina ho eny izany isika hanantona ny PDS no hampanajana tompony angatahanainao ny lakile ny kianjany demokrasia.